Kolontsaina mainty eto amin'ny JT. Tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana ny EO, fifaninanana rap izay efa fanaon'ireo firenena any ivelany tahaka an'i Etazonia, Kanada sy ny hafa. Ireo efa zokiny teo amin'ny sehatr'izay rap izay no nanana ny finiavana hanatanterahana ny hetsika eto amintsika. Ao anatin'ny fitadiavana an'ilay champion malagasy hisolo tena Madagasikara any amin'ny ivelany zany tsika amin'izao. Io zavatra io zany zavatra anankiroa ilay izy: misy le hetsika hoe After Alahady zay ohatran'ny hoe karazana ambom-pihaonan'ny mpankafy hip hop io, le indroa isak'alahady, de ao anatin'io misy séquence end of the week, open mic, showcase, zavatra zany, de misy le tena le concours, le end of the week mihitsy am'izay manomboka amin'ny mois de mars io zay tena le fifaninanana mihitsy hoe le concurrent manao an'le session zany to de mifandimby. Yeah, ok, bouquet comme Carole, et c'est pas drôle, c'est RES m'amène et je représente ça, c'est pour ma daronne, c'est pour ma daronne, tu me fais des signes de gang, c'est comme ça que je le fais, m'amène au microphone, je mange le sac, ok, m'amène et y a pas d'arnaque, ok, qu'est-ce qui se passe au microphone, je dirais tabernacle, quand je serai au final à Montréal, t'as lu, mec, c'est un régal, c'est comme ça que je le fais, je viens kicker sur l'instrumental, eh, mec, je lâche des merveilles, depuis le temps que je suis dans le rap, je te jure, j'ai pris de la bouteille, oui, j'ai pris de la bouteille en improvisation, et on me dit, RES, des fois tu pousses un peu le bouchon, tu pousses un peu le bouchon, ouais, tu le pousses loin, c'est comme ça que je le fais, m'amène, et ouais, mec, je le fais bien, mais t'as vu mon frère, là je suis sur mon bateau, je regarde en improvisation, je regarde l'horizon, mon gros, et puis tu vois, si je vois sentir une galère, et ben c'est pas grave, je balance une bouteille à la mer, yo, ok, t'as vu mec, c'était chaud, et c'est comme ça, donc ça se passe, levez tous les bras, oh, ok, mec, on va continuer, c'est comme ça que je fais, m'amène jusqu'à temps vous ayez transpiré, putain, mec, on m'a jeté des CD, t'es fou, j'aurais pu le prendre là et j'aurais pu décéder. Le izy tena mety indrindra aloha de tsy amateur ao anatin'le izy aloha, mba misy expérience kely, mba mahalala an'izany natao hoe mesure zany, mahalala ny mba manana notion de beat. Manana notion kely maivamaivana resaka temps, hoe mba ao anaty temps zany ohatrany, satria le izy rap, donc musique izy, donc censé tokony ambiancer olona, de eo zany en fait le izy raha olona tsy mahay mirapy eo anaty temps zany, somary tsy ho possible le izy zany. Le izy manko tsy préparena zany, hoe mila ambiance tsara zany le manao anazy, mila ao anaty move tsara zany manao an'le izy. Ces deux DJ sont responsables de la pollution. Les jeter dans la Seine, c'est la solution. Prenez des bonnes résolutions. Tu sais, mes solutions, un c'est là, tu mixes bien, tu crois? Le petit là, il mixe mieux que toi. DJ Nicolas, DJ Nicholson. Non, tu t'appelles Nicole, son. C'est comme ça que ça se passe et puis j'enchaîne. Tu le sais que quand je pose, mec, je m'entraîne. Yo, et puis j'ai fait des blagues pourries. Pas besoin de dire, je vous filme avec mon Blackberry. Je le trouve pas, il est dans l'autre poche. Et ta meuf ce soir, mec, c'est dans la poche. C'est comme ça que ça se passe, je suis un apache. Pour la garder, tu tues à la tâche. Fa dingana iray ao anatin'ity hetsika lehibe eo ity ihany koa ny MC izay mifanandrina amin'ny DJ. I Mister T no eo amin'ny fikosehana kapila araka izany ho an'ity andiany voalohany ity. Manantena fa le MC zay ho avy ao tonga de efa mety efa vonona koa ny ao amin'ny tena adohan'ny salle ao, efa mandeha tsara amin'ny mécanisme sy ny toetoa anaty lyrics sy ny rehetrarehetra, fa mino aho fa tena tsy plante le izy nefa anao zavatra rehefa miteny ao koa, tonga de tsy miramina koa fa tonga de DJ masiaka be ny ao de ny public koa masiaka arak'izay koa. Ao amin'ny Ginger Club eny Soanierana, isam-bolana izay isafidianana alahady iray no anatanterahana ny End of the Week, dingana izay irosona tsikelikely any amin'ny famaranana lehibe ny EO. Mandra-patapitry ny saison 1 izany dia isy hatrany ny End of the Week isam-bolana. Tsy miala tanao. Apokaty tamin'ny MC rakaso piano MC zany efa eto an-tanàna ihany ty. Yeah, le DJ ohatrany tsy afaka fa lo ihany ataoko fa zako afaka, zako manataka, zako mandatsaka le kosika asa mbola atao hoe akamakatra.